Nany hevitra tao anatin'ny fivoriana azony be sy ny marona trehana nandanina ny fandaharam-potoana iny moa Andriamatoa Laurent Lamarson araka ny nambarany dia tsy ankasitrahany izay fandaharam-potoana izay. Ankoatr'izay dia isan'ny tondrany fanakianana manokana ihany koa ny volavolan-dalàna mahakasika ny satam-feny filoham-panjakana teo aloha. Mikasika ny tolo-dalàna avy any amin'ny gouvernemanta momba ny hoe statut-ny ancien chef d'État. Za manokana anontanianao ny hevitra tena tsy fotoana mihitsy io. Fotoana tena tokony hatrehina aloha zao fa horim-bahoaka fa tsy ny tombontsoa hohaniny mihitsy na hohanindreo manao mihitsy. Tsotra za ohatra zao ny tokony hatrehina zao am'izao fotoana zao fahalalako azy zany ny tokony hatrehina am'izao fotoana zao dia ny hoe hifaranato ato zany zao le fifanarahana natao tamindreo le mpivarotra sansy sy mpanjara ny resaka soika amin'ity volany teo zavatra hipetraka zany ary tsy maintsy hatrehina dia ny hoe ahoana ny le fifanarahana amin'ny vola zay mbola tokony hoverina amin'izy ireo ray zay. Faharoa eo anatrehina ilay fitakiana zay mpanataony hatramin'izay raha sanatria mivava moa ka mbola hitakindray izy zao rehefa aveo hoe akaro ary ny vitina solika inona vokatray vokatray dia tsotra hiakatra indray zany fakatiran'ny jirama satria solika any tena mpanjifany solika eto ny jirama vokatray dia mety hisy any ko zany amindreo le an'ny jirama reo hikatona sy ihany zao azy efa jereo ty izy fetraka an'izay dia ny mpitsiminy ihany dia fa any amin'ny-tokantrano zany efa tsisy jiro tsisy rano zany zao ny tokony hatrehina asiny ancien chef d'État mialatsiny avy olona responsable ngama mahalala izy fa tokony mbola sodinina aloha zany. Zay fitery azy.